Mbola midadasika i Madagasikara ary ezaka imasoa ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ny famotarana ny velaran-tany hovilena sy trandrahana ho fampitomboana ny vokatra. Mba ahazoana vokatra betsaka sy tsara kalitao araka izany dia ilaina ny fanovana ny teknika mpamokarana amin'ny fampiasana fitaovana arifomba sy moderna. Ilaina ny firosoan'ny mpisehatra amin'ny matianina bebe kokoa dingana ho amin'ny fahafitantena ara-tsakafo izany hoy ny Ministry ny Fambolena sy ny Fiompiana nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tsenaben'ny fitaovam-pamokarana sy ny fanombony ny fankalazana ny fa 70 taona ny KFAMA izay natao tao Antsirabe ny 7 Oktobra 2024. Nanamafy izy fa izay mihevitra hiasa tsara dia tsy maintsy mandrangitra ny fitaovany. Voalohany aloha ny fananantsika ny KFAMA dia ahafahantsika mampitombo ny isan'ireo tanora izay afaka misehatra eo amin'ny fampiroboroboana ny fambolena amin'ny fampiasana ny haitao sy ny fitaovana manara-penitra. Fantatsika fa izany no ahafahantsika mampiakatra ny tahan'ny fambolena ny famokarana eto Madagasikara ary tena ao anatin'ny vinan'ny filohan'ny Repoblika mihitsy ny hoe atsarana ny fahavitantena ara-tsakafo ny fanapariahana ny fitaovam-pamokarana mécanisation. Dia fanampy amin'izay moa mazava ho azy mahasom-boly ny teknika mpambolena misy ireo izay ataontsika hoe ezahana hanampiana ny tantsaha amin'ny lafiny samihafa mba hikarakara izany tahampambolena izany sy nanapariahana era i Madagasikara izay tena teknika maholo indrindra na inona voly eritreretina amin'izany fa sy nianana manokana no volovary. Ny mikasika ny foara toy izao dia zava-dehibe koa antsika satria ahafahana mampahalala ny vahoaka rehetra ny hoe inona ny karazana fitaovam-pamokarana misy ary arakaraky ny vokatra io arakaraky ny habean'ny tany koa arakaraky ny karazan'ny tany dia mba mahalala ny olona hoe inona avy misy eto amintsika. Hitantsika fa misy ny efa vitan'ny malagasy ary zany zavatra vita malagasy zany dia tokony ataontsika koa izay mba ampahalalana azy anapariahana azy mba hampazoto andreo teknisianina antsika izay mamorona ary tsy ho kivy izy amin'izany famorona izany dia tokony toanana mba hiroso hatrany izany hoe fanapariahana ny haitao vita malagasy zany tsy hoe tsy ampiasa an'ireo teknôlôjia avy any ivelantsika maro be amin'ireo koa no ataontsika izay anapariahana azy eto amin'ny firenena ary izay koa no hitantsika amin'ireo stand marobe izay misy eto amin'izao foary izao. Ny KFAMA dia ivitoerana fanamboarana, fampiofanana ary fampiarana ny fitaovam-pambolena tokana eto Madagasikara. Manodidina ny 730 ireo tanora efa navita fiofanana sy nanovo fahalalana tamin'ny fampitaovana eny ambanivohitra. Nandritry ny andro fankalazana ny 70 taona dia tanora miisa 200 no navoaka tamin'ny fomba ofisialy nahazo ny mari-pahaizana lisansa. Riarian'ny malagasy ny fananana ivitoerana KFAMA satria ny 900 ny fiariana eny amin'ny tontolo ambanivohitra dia tatam-pianakaviana avokoa ka tsy maintsy imasoana ny fanatsarana ny fitaovana ampiasain'izy ireo. Ny ivitoerana no anotokana mampiakatra avolenta an'izay sehatra ny fampitaovana ara-pamokarana izay. KFAMA zany dia mamokatra diplôme anankiroa après bac dia brevet technicien supérieur amin'ny bac plus 2 et licence en machinisme agricole bac plus 3. Betsaka nandritran'izay 40 ans izay ny tanora nefo natao aminay tamin'ireo spécialité maro samihafa tahaka ny conducteur engin agricole tahaka ny mécanicien tahaka ny izay les licences resaka amin'ireo zay les formations initiales sy teo koa les formations de à la carte la formation koa tapahantsika anazy ireo tanora izay miofana fotsiny ho matianina amin'ny resaky fambolena fitaovana madinika. Fa ny KFAMA amin'izao fotoana izao dia nandefa mpianatra ny Japon hanao doctorat zany hoe izay zany docteur voalohany amin'ny machinisme agricole eto Madagasikara. Misy anakoa izy zao niany indray fa navita moa fa manao poste doctoral dia indray eo mpamaranana le doctorat. Antenaina ny fahazon'ny mpamokatra fanamorana ny haitao amin'ny fampiasana fitaovam-pamokarana ary famporisihana ihany koa ireo mpisehatra tsy miankina mpampiasa vola hisehatra amin'izay famokarana ny fitaovam-pambolena ary fomba izay. Marina fa nanampy betsaka tamin'ny fampiroboroboana ny ivitoerana KFAMA ny JICA tamin'ny alalan'ny tetikasa papri sy ny gouvernemanta indonésianina ao anatin'ny tetikasa iarahan'ny firenena tatsimo.